fivoriana ny lanonam-pany koafana tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriana voalohany natao tetỳ amin'ny anteny miara-pirenena dia nyroso avy hatrany tamin'ny fametrahana ireo kandidatiran'ireo ilatsaka ho filohan'ny anteny miara-pirenena sy ireo filoha lefitra ary ireo kestory tamin'n'ilay ora tolakandro no tapitra ny fametrahana ny kandidatura io roa arak'izany ireo nirotsaka ho fidiana ho filohan'ny anteny miara-pirenena dia ramatoa kristina razana mahasoa natolotry ny mampara sy ny gps ary andriamatoa jean-max rakotomamonjy avy amin'ny mouvance ravalomanana hiaraka isika vpm mmm ary avy amin'ny tsy miankina vitsivitsy samy nomena 5 minitra avy ireo kandida roa ilatsaka ho fidiana ho filohan'ny anteny miara-pirenena handresen-dahatra ireo solombavam-bahoaka namany nirotsaka ho fidiana ho filohany ity ampakakana ity ny tenako rehefa avy mifampidinika lavina ary ny fotoana lafo tamin'ny ampilafo maro ary indrindra indrindra aminareo solombavam-bahoaka namany nirotsaka ho filohany ity anteny miera-pirenena ity satria mahasampiaro loatra tokoa izany fahatalana ny demokrasia izany satria eto amin'ity lapa ity no tena atao hoe lapa afahatsika hifanakamevitra ary koa hitondrantsika hitaraina ireo vahoaka hietahetam-pony ireo vahoaka samy nanana ny antsoina hoe point fort ireo kandida roa ny latsaka ho fidiana ho filohan'ny anteny miara-pirenena ireto ho an'andriamatoa jean-max rakotomamonjy dia vonina izy ny hiara hiasa amin'ireo solombavam-bahoaka tsirairay ho averiny ihany koa ny asy nyity andrim-panjakana ity ary ho avozina ny lapy eto Tsimbazaza ho andriamatoa kristina razana masoa dia ho averina ny resaka immunité parlementaire omena fitaovana ireo solombavam-bahoaka ireo hanaovan'ny asany ary eo ihany koa ny fanomezana ilay vola entin'ny solombavam-bahoaka mihetsika isaky ny distrika tamin'ny enora ariva arak'izany vao vita ny fifidianana araky ny vokatra dia lany tamin'ny isam-bato 7 amin'ny 70 iramatoa kristina razana mahasoa 5 amby 50 kosa ho an'andriamatoa jean-max rakotomamonjy ary iray no vady fotsy ramatoa kristina razana masoa arak'izany no vehivavy voalohany ho filohany ity andrim-panjakana ity ao anatin'ny 5 taona moa no hitondrany ny anteny miara-pirenena